Amin'izao fotoana izao dia miezaka ny ministeran'ny fiompiana manatsara ny kalitaon'ny omby, indrindra ny manodidina ny fiompiana ity biby izay mampiavaka ny Madagasikara ity. Nisy ohatra ny atrik'asa izay tanterahan'ireo teknisianina eo amin'ny sehatry ny fiompiana, anisan'izany ohatra ny veterinera niaraka tamin'ny ministera tompona andraikitra izany, ministera mpiahazo ireo no nanaovana izany hetsika lehibe izany ity fampiofanana ity, dia aparita ka manerana ny Madagasikara re zahana azo tombony amin'izany avokoa ny rehetra misehatra eo amin'izay fiompiana omby izay. Atrikasa fampiofanan'ireo teknisianina amin'ny sehatry ny fiompiana ka anisan'izany ny veterinera no tanterahan'ny sampany iraisam-pirenena ao amin'ny angova atomika sy ny fofifa ary ny ministera eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika amin'ny sanany fambolena sy ny fiompiana. Ny fitantanana ny famokaran'omby no sanina amin'izany izay tafititra indrindra amin'ny paikady ny fanjakana eo amin'ny fampiroboroboana ny famokarana biby eto Madagasikara. Ny sehatry ny fiompiana omby no tena voankasika eto satria anisany atahorana ho lany tamingana ny omby malagasy ka mila kana fepetra manokana entina arovana azy ireo. Raha tsy maka ny fepetra mifanaraka sy mifanentana amin'izay ntsika dia olanyrikana ny omby, dia ilay arentsika mamalagasy antsika mihitsy amin'izay fotoana izay nompotsika. Raha ohatra sika ka manao io zany fampanarahana enti tanana, dia ny zavatra tsapa matetika dia raha mahomby moala izy a de hitantsika hoe raha afaka volana fotsiny tsy dia iny fa mitsaika ny omby a de teraka la izy a miteraka somantsara zany le mivagny zay fotoana zay. Fa ny zavatra mitranga matetika dia tsy vanina le fampanarahana enti tanana, ka ny fomba fanarahana zay nefa sarotra de sarotra. Manana ny toerana eo amin'ny fiainan'ny malagasy ny sehatry ny fiompian'omby fiaranambara ny italet jeneralin'ny fiompiana eo anivon'ny ministera tonga amin'ny fotoana ilana azy ity tetika asy ity hoy nambarany. Manafa to vovodronomby Madagasikara nefa manana tany malalaka ahafana manatsara ny fiompiana ny omby vavimberin'omby zany. Ao anatin'io sehatra fiompian'omby vavimberin'omby io a dia misy olana efa sedrainy piompy amin'izao fotoana izao a tsy fampiny vokatra, dia hita fa ny fanatsarana ny fitantanana ny famokarana ny hoe ny gestion de reproduction zany anisany vahaolana antenaina hitondra fanatsarana ny zany famokarana ny famokarana ronono ny hita amintsika. Ity fampiofanana etsy ny AEA ity dia aparitaka manerana ny Madagasikara ahafahany indrindra mampitombo bebe koa ny isan'ny omby eto Madagasikara. Izany no atao mba ahafahana mahatratra ny tanjon'ny vina fisandratana 30 sy 8 arivo.